Ndry! Ary toa tonga sahady ty ianao? Fa nga tsy niasa? Avy niasa mihitsy aho zoka. Avy any am-piasana aho io. Koa ny tonga sahady ary. Vao amin'ny 11 atoandro anie izao ry Alain e. Hum, izao re ny tena marina e. Ahoana? Lasa nandeha meloa ingahy tale dia mba mitsôtsôka eo daholo e. Feriko fa marary ariko. Ka sao dia mba maharatsy toerana anao ao am-piasana ary izao ataonao izao. Tsy misy olana izany ry Meva a. Iza no mahitako? Tsy za irery koa nge no manao an'izany fa ny mpiasa rehetra e. Hay. Sady iza koa ianao no manga ny asa foana eo. Ntsa. Iza aloha miraharaha ze mpiasa hafa any fa nenao aloha jerena. Ze mba mahasoa ny tena aloha mba katsahana fa jery ze adalan'ny hafa foana any. Aleo re zany hijanona eo fa hono hoa efa masaka ve ny sakafo fa ny tena Mbola refona mihitsy aza zany. mikarakara zao ry ary Alain fa enao koa ohatran'ireny zazakely ireny. Ka inona ary aloha no azoko anampiana anao e? Ohatran'ny tsy voako le mijery anao fotsiny eto ka. Ty ary e! Aleo ataonao ireo trondro ireo, diovy tsara fa aleo ireo moa no atao frite rehefa avy eo. Ah! Tena ao amin'ilay tiako mihitsy. Io izany no ataontsika laoka anio atoandro? Hita fa io ko. Ary diovy tsara fa sao dia mangidy indray dia tsy hatsiro an! Oay! Aza manahy ianao fa ataoko tsara io. Hay moa mbola tsy fantatrao tokoa an! Inona indray no tsy fantatro? Fony aho mbola tsy nanambady ange ka ty fandrahoana sakafo ty no tena raharahako tao amin-dry dada sy neny e. Zany ve? Rehefa tonga mantsy ny fotoana fialan-tsasatry ny mpianatra ireny e, dia izay ankizy eo an-trano ihany no nampanaovin'izy mivady ny raharaha rehetra eo. Dia samy misafidy sy mifandamindamina eo izay hoe za manao an'ry, za manao an'ry, dia samy manao eo. Dia na le mahandro sakafo sy mikarakara io no tena voako. Dia tena mahay mahandro mihitsy izany ianao io. Oay! Izany lazaiko anao izany no tena marina e. Hum! Heverina fa tsy milela tanana daholo izay rehetra mihinana ny nahandro ataoko. Hum! Hay ve ka mba mahay mikasika lakozia tony lehilahy tony e. Hay! Aza manao an'izany ianao fa ny lehilahy ange rehefa mahay dia tena mahay fa tsy mba ohatranareo Eny vehivavy e. e, fantatro izany e. Fa aleo aloha janona any izany fa avadika ny resaka e. Hum, ento ary ity resaka ao e. Maninona moa akia raha mba Tsy aleo ve lany ity trano toerantsika ity fa tena mahasosotra mihitsy ny nataon'ilay tompon-trano ao ambony ao e. Fa mahasosotra maninona e? Mandreraka mihitsy, taloha kelin'ny nahatongavanao teo anie dia nanary rano avy eny ambony indray ry zareo, dia raraka teo an-davarangantsika teo daholo. Hitako moa ny ohatry ny mandomando ny lavarangana fony za vao niditra teo ko noheveriko fa hoe ianao ihany nanary rano teo. Aiza koa za ve dia hanao an'izany e? Asa ko. Lalana andehanantsika isan'andro ve dia ho vatrako tondrahana rano fa ianao ity koa mba loza. Iza no mahita. Hay! Fa inona mihitsy ara no tena tediavin'ireo olona ireo e? An? Dia tsy haiko mihitsy ka. Tsy vitan'ny hoe fangatahana fisondrotan'ny hofantrano lava izao fa mbola manao toetra mitory fihetsiana ihany. Tch! Ka ny tsy nanekentsika ny nandoa hofantrano nasondro farany teo angamba mahatonga azy ireo mila sotasota ohatr'izao. Aiza kosa ve rangahy dia trano tsy misy fiovana, tsy misy fanamboarana ity ve dia hasondrotra foana ny hofany? Ny hita avy izany. Za kosa aloha dia tsy handoa izany hoe fisondrotana izany e, na dia hiafara amin'ny zavatra hafa eto ara ny raharaha. Ka maninona nefa moa raha mijery trano hafa hifindrana ry Alain a? Marina tsy leo an'ity ady lava ity mihitsy aho a! Za koa nge efa mba nisaintsaina an'izany ihany e. Noho ity le fisondrotana, fangatahana fisondrotana hofantrano isa-telo volana, isa-telo volana. Isan'andro ve rangahy ity izany foana? Hum. Dia ary aza manahy ianao fa efa nijery trano hafa mihitsy ange e. Hay! Efa nahita? Ah, zao e, le namako ao am-piasana izay no efa niresahako. Hay. Dia mahafantatra mpanera azo antoka hono izy. Dia izay izao no andrasako. Enga anie mba hahita soamatsara izy fa tena mila tsy ho taty mihitsy ange ity ataon'ny tompon-trano isan'andro isan'andro ity e, marina e. Ah. Madio ary eto ny trondro fa dia omany amin'izay ny menaka e. Hay, apetraho eo ary aloha fa rehefa avy eo ataoko e. Ndana amin'izay ianao fa zany amin'izay no nanao sisa. Ah, ndry. Ohatry ny maherihery nge izany kafe izany e. Tsy ohatran'ny isan'andro mihitsy. Izany ve? Wah, tena maranitra koa anie izany fainonao izany ry Alain e. Ka tena le tsy fihinantsika isan'andro mihitsy io ko. Ary maninona ary no ovana tampoka sahala amin'izany e? Ka lany le mahazatra antsika tery amin'ny épicerie dia izay tsaratsara atao no nentiko. Hitako ny toa ohatry ny mahery be mihitsy izy izany. Eny e, kely ihany anie ny vidiko tao fa amin'ny herinandro aho miakatra dia miantsena. Tsy olana izany fa mba miova kely amin'ny mahazatra izany e. Za mantsy mba gagako. Ary tsara aloha ve ny fahitanao an'ity trano vaovao antsika ity e? Tena tsara. Marina e! Za aza mba gaga mihitsy amin'ity habeny sy ny hofany ko. Tena tsy mifanaraka mihitsy ange ny raha ny fanombatombanako sy ny fahitako azy eto isan'andro e! Tsy mifanaraka ahoana hozy ianao ka? Ohatran'ny hoe diso mora be loatra. Sa ahoana ny fahitanao azy? Mas, eny e! Mety noho izy misintaka kely ny renivohitra kosa ange no mahatonga an'izany e! Aleo angaha dia atao an'izay ko. Araka an'le filazan'le mpiara-miasa tamiko koa angamba zay dia zao e. Ohatran'ny hoe tsy mahatamana olona zany hono ity trano tiako. Ery, fa maninona hono? Dia tsy fantatro mihitsy fa dia izany fotsiny hono no nampalaza an'ity trano ity hoe tsy mahatamana olona. Izay no nambarany tamiko. Dia tsy mba nanadihady akory ve ianao hoe inona no mahatonga an'izany? Izany hoe nanadihady ihany aho aloha fa za tsisy fantany afa-tsy izay ko. Tss, fanaratsiana kosa angamba izany e? Any e? Angamba, asa. Ko zavatra trano tsara sy malalaka be izao ve dia hoe tsy mahatamana olona mba mahagaga Za koa range mba gaga sy zendana mihitsy ny tantarany an'izany e. Tss, eny e, mety fanaratsiana tokoa angamba izany. Marina, tena fanaratsiana mihitsy. Ah, mandehana aloha ampio ity mofo ity fa tena ohatran'ny kely loatra izany narosonao izany. Marina raha tsy voky akory aho. Ka tsisy intsony anie ao ry Alain e. Ah, eny, Izay ny ren'ny mofo rehetra toa raha tsy hoe mandeha mividy angaha ianao. Sa andeha hividy indray ianao? Aleo ary andeha amin'izao fa tsy. Eh eh, ianao sady kamo Atoandro indray maraina, raha atoandro manarina fa tsy. Eny ary re e, amin'ny manaraka marina. Tena mba tsara mihitsy izany rivodrivotra ety an-jaridaina izany e! Tena tsara. Eny hoe madio mihitsy miohatra amin'ny any Tanà. Marina e! Marina kosa aloha izany e! Ny any an-drenivohitra sady maloto ny rivotra, mitabataba ny fiara tsy hita be ihany. Ny rotorotom-piainana mangana fotsiny. Eny e! Hafa ihany kosa aloha ny ety amintsika e! Sady milamindamina no mangingina eo amin'ny lehilahintsika roa azy mihitsy ahoana? Tsy hay mihitsy. Za hoa mieritreritra ry Meva fa tena adala mihitsy ny olona mipetraka teto talohantsika. Hita fa adalako. Angamba anie izany filaminana sy fahanginana izany mihitsy ngamba no tsy tiany e! Ha? Ka tena adala ketrina mihitsy izy raha izany e. Eny e, fa mandeha aloha maka zava-pisotro any an-trano ry Meva fa ohatry ny mihamafana be izany andro izany. Eh non, za koa dia tsy nieritreritra fa aleo aloha ary haka vetivety an'izay e! Dia ataovy amin'ilay mangatsiaka be mihitsy an! Eny e! Hum, tena mahafaka havizanana mihitsy mipetrapetraka izany zaridaina eto izany e! Hum, reto ary ny zava-pisotronao reto. Hum. Misaotra betsaka. Ary eo asiana ny veranao ka. Fa hono akia Ralain? Maninona moa raha anontaniana an'i Dadakoto ny ity trano hoe malaza tsy mahatamana olona ity e? Anontaniana azy ahoana? Ka izy mantsy mba antom-panahy indrindra eto an-tanàna e! Mba mety mahafantatra tsara ny tantaran'ity trano niainantsika ity. Humm, inona koa ny raharahianao an'izany fa rehefa miaina milamina mihitsy isika dia ampy izay e! Zavatra hita maso izao fa fanaratsiana fotsiny ny hoe tsy mahatamana e, hoy izy. Iza mahita fa ny zavatra anie tsy mba malazalaza fotsiny amin'izao fa ao raha e! Tsara be izany zava-pisotro nentinao izany, mangatsiatsiaka tena azo mihitsy ny aina. Hay! Mhm. Mhm. Eo ampiana azy ny veranao fa ohatry ny aiza rangahako lany sahady. Heno a! Ary toa lany sahady koa ao ampio dia ataovy aza dia atao be loatra. Za anie mbola tsy nisotro akory ry Alain dia ohatran'ny efa lany sahady. Tena mba tsara koa iny lanonana fankalazana ny fahafolo taonan'ny fanambadian'ny talenareo iny ry Alain a! Marina e! Ny azy iny ange ka tena tsy mahataitra intsony fa ohatran'ireny foana e! Hay! Mbola tsy hitanao ary izany hoe ao anatin'ny iray andro tontolo. Izany hoe 24 ora. 24 heures? Hum! Milanonana fotsiny. Hein, rehefa le isaky le voalohan'ny taona fampiravan'ny mpiasa sy ny Heveriko hoe le mpampiasa iny. fankalazana ny fahafolo taona aza gaga a. Hay ve isaky ny voalohan'ny taona izany Voalohan'ny taona, ve ianao moa dia koa ohatran'ny tsy mahagaga. maheno tsara ko. Dia aleo aho miala fotsiny fa dia tena tsy hovoka mihitsy e, marina e. Hitako moa ianao tsy maharay tena foana isaky ny voalohan'ny taona ohatr'ireny ka. Ah izany dia hoe tsy maharay tena fa mba misotrosotro kely fotsiny. Hita maso fa zany oko. Ka re zay hijanona eo fa tsy lalana mody amin'ity maizim-bolana ity izao no atrehina. Sao dia mba alefaso haingankaingana koa fa reraka be mihitsy anie za zany e. Fa efa amin'ny firy aloha izao e? Asa hoe jerena. Ah ndray. Amin'ny firy maraina toa ohatran'ny efa amin'ny dimy izy zany sa amin'ny firy? Marina. Aiza kosa dia ho amin'ny 5 sahady. Hay, tsy mijery tsara koa zany marina. Amin'ny 2 maraina re e! Dia hifanena amin'ny mpamosavy mody ety tsika roa marina moa osa. Aza miteniteny foana fa aiza koa nisy mpamosavy hiseho an-dalambe ety fa tsy ianao kosa. Saro-tahotra izy mihitsy. Aza manao an'izany ianao fa misy mpamosavy manao an'izany anie e! Marina e! Ianao nga efa nahita? Humm, mbola tsy nahita ka. Sady raha mahita koa matahotra e! Marina e! Ah! Tonga ary tsika ity. Andraso kely ary aloha hamoa vavahady a. Ary aleo ampidirina amin'izay ny fiara. Ela ny ela ka tonga ihany. Eh, tandremo fa sao dia voadonanao io voninkazo eo aloha io. Aiza izany e? Io e! Aa, aleo mihitsy esoiko fa sao dia voadona eo ka. Haingana ary ianao fa tsy. Alefaso amin'izay ary e! Hum, aleo vohaina ny trano dia hiditra fa reraka mihitsy aho izany. Tena reraka mihitsy. Marina e, ary efa nidinao tsara ve aloha nefa ny varavaran'ny tômôbila rehetra teo? Zany koa ve dia ho adino fa ny anao koa e. Iza mahita fa ianao rehefa avy fety ohatran'izao ohatr'izay ko. Ratsy inona ko. Ary vao haingana moa ny trano fa mila hanafotra mihitsy anie izany harerahana izany ry anay, marina e. Iny. Tiako ara toa tsy mety mivoko. Fa maninona e? Toa tsy mety mivoko, marina e. Eo ianao anaovako azy fa ianao koa ohatran'ny olona maninona. Ka tsy mety mihodina mihitsy ny fanalahidy Ao ianao anaovako azy e. Ty. Ary toa ohatran'ny tena mafy be tokoa anie izany ry ialahy e. Fa ahoana ary? Marina raha tsy misy olona tafiditra ao an-trano izany. Ka izy anie mihidy avy any anatiny e. Izay mihitsy. Hay ahoana no atao amin'ity ralay a? Ah ndray, dia ahoana izany olona, iza koa ary niditra tamiko eo fa ianao koa ohatry ny adaladala, nidinao ohatry ny ahoana koa ary ity varavarana ity e? Dondona aloha e! Ha, ary ato mafy ka tsy mety mivaha mihitsy anie ity ralay e! Ah, ahoana ny atao ralay a? Ah, dia tsy hitako mihitsy ko inona ary no atao amin'io e? Ato mafy aloha fa ianao koa anie ohatry ny mihanahana fotsiny eo e! Efa manosika mafy aho fa ny anao koa tsy. Ary maninona raha vakiana anefa e? Andana maka an'ilay fitaovana ary anaty tômôbila ary. Fa sao andramana ihany. Atsio mafy re ralay a. Haingana ianao e. Mizaka an'ilay fitaovana e. Inona re ity ry lanitro o? Fa maninona koa re ity tsy mety mivoha e? Ao, atsio mafy amin'izay sa ho kapohana sa ho atao inona izy ity e? Atsio mafy aloha re ralay a. Tsy mety re. Re izany fa tsy mety mihitsy. Dry, ao ary aloha e. Tsy maintsy atao izay ivoahany ity e. Dia ahoana anefa? Atsoa amin'izay hoe fa nataonao inona izy teo aloha e? Dry! Ary, ary toa mivoha azy indray ilay varavarana. Fa tsy efa natositsika sy ianao mafy be ve izy teo ary toa mivoha haingana be indray? Hita hoa zara mba gagako. O ry Alain a! Ah, aiza tonga dia miditra aloha ianao fa moramora ihany fa sao dia. Isika indray voan'ny zalahy ao raha ohatra ka misy olon-dratsy tafiditra tokoa ao a! Dia inona no atao? Sa aleo aloha arehitra tampoka ny jiro e? Ho hita eo raha ahoana. Radio Don Bosco. Andraso ary aloha hiomana amin'ity fiadiana ity a! Tena sao dia mba misy mamono eto tsika Zay! raha marina e! Areto amin'izay, areto amin'izay! Ty! Toa jerena ny efitrano. Toa tsy misy n'inon'inona akory. Andao tokoa re jerena ny efitrano fa sao dia miafina any ireo olon-dratsy ireo ko. Tena miafina any ambadimbadika zavatra any fa andao aloha jerena. Haingana ianao. Andraso aloha e, moramora ihany. Ambadiky ny varavarana jerena. Mailo tsara. Tsy tsisy inona ange izany e. Ary any ambany fandriana no jerena indray aloha any ambany fandriana. Ianao e. Ety. Tsisy. Tsy misy nini. Ary an'efitra any jereo daholo re. Haingana ianao ialahy fa andrasako eto fa marina mafy tsy misy olona tafiditra ato a. Tsy misy. Haingana ianao e. Tena tsy misy nini. Any anaty armoire. Any anaty armoire jerena. Tena misy olona mihitsy ato. Misy? Hum. Tena tsy misy tsy nininona. Fa ahoana ary izany? Ary aiza nefa ny tokony? Sao dia ny ambonin'ny plafond? Ianao tiako mampiomehy. Ka tsy mety mihitsy mody. Hitanao izy ireo zany hoe tsy nisy nihetsika tamin'ny toerany daholo izao ny entana rehetra ato. Ka mahagaga anah ny ry Alain, tsika saika hiditra ny trano teo, nihidy ny trano e. Hita hoa. Atampotampoka eo ny voa. Ahoana ary izany? Jereo eny any an-dakozia sy any amin'ny efitra hafa any. Hum, za ndray dia tsy handeha irery any intsony ka. Ndao ary aloha e. Marina mafy tsy mahagaga tokoa ity trano ity. Ahoana ary izao? Tsy misy nihetsika tamin'ny toerany ny zavatra rehetra. Dia ahoana? Hum, za koa raha mba gaga mahita an'izao fisehoan-javatra izao ko. Inona ary izany? Ilay a! I Alain! Mifohaza ianao fa misy mandehandeha any an'efitra an'izany e! I Alain! I Alain! Mahasosotra koa! Mifohaza hoa ianao! Ianao koa tsisy hatoriana mihitsy fa Mifohaza hoa ianao fa misy mpangalatra mandehandeha mihitsy anie any an'efitra an'izany e! Ianao koa mahasosotra tsy. I Alain! An? Mifohaza hoa! Fa maninona? Dia ianao izany. Ianao izany e. Aty, inona tokoa izany? Mandehandeha, tsy ianao izany e. Ary. Jereo, izany ve tsy manakisaka zavatra? Radio Don Bosco. Mibata zavatra izany. Andao haingana ianao. Tena batain-drahalahy ny entana marina. Izany no lazaiko anao misy mpangalatra e. Aza tonga dia mandehana ianao fa izao aloha. Aleo vohaina aloha ny varavarankely dia jereo fa sao dia mba dahalo izany ka ho faty reraha tsika sy ianao marina. Mety misy olona be dia be ange any ivelany any e. Mety ho be noho vitsy eto tsika sy ianao fa ndana aloha haingana ianao. Andraso ary aloha za hamoha varavarankely. Haingana e. Jereo. Misy ve? Tena tsy mahatazana n'inon'inona ary Meva. Fa maninona? Ny andro koa maizim-bolana be ko. Avia ary aty e. Ka inona ary no tokony atao e? Ha? Jereo anie izany e. Izany ve tsy tena manakisaka sa mibatsy sa maninona? Izany e, aleo jerena e. Ho hita eo izay mitranga eo. Mijaikojaiko izany a. Vonona tsara, aleo vonona tsara fa tsy. Eto ary aloha. Ianao ve dia tsy hitondra na dia kobay kely ara fa andao. Ka efa hitanao ve ity efa entiko ity fa ohatry ny adaladala. Andao ange. Eh, mailo tsara. Aza tsy taitra ianao fa ataoko mihinana fantany za. Asiako tampoka, an? Ohatran'ny olona anankiroa nge izany ry Alain e. Ahoana koa ary no ahafantaranao an'izany e? Izany feo mifanindrany be dia be izany ko. Marina mafy tsy. Ohatran'ny hoe mandositra sa mankaiza izy izany? Andraso aloha. Aleo fa arehitra tampoka hoa. Haingana ianao e. Zay ary. Ndy? Ary. Ary toa tsisy n'inon'inona koa. Ary toa tsy misy n'inon'inona tokoa. Ary toa. Tena. Jereo aloha e, jereo indray eny ambanin'ny fandriana rehetra any. Jerenao anie e, nikisaka ery an-joron-trano ilay armoire. Oay, ary toa nikisaka tokoa ny armoire. Iza nanao an'izao e? Inona no. Angamba io saika ho entiny hivoaka ny io varavarankely. Mba olona vendrana koa anie izany e, varavarankely io ve dia omby an'io armoire be io? Fa maninona ary io no akisany eo? Aa, angamba saika moahan'ny zavatra ao anatiny ao fa jereo aloha fa misy olona mihitsy ny ao e. Vohay aloha ilay armoire haingana ianao. Ny andraso aloha ianao koa mikoropadropaka ohatran'izao. Ka ianao ela be miveravera ohatran'ireny iny ireny ko haingana ianao e. Vohay hoe. Hum. Tsisy banga? Tsisy banga ato. Lalina indray izany. Lalina izany. Ary sao dia mba misy zavatra inona ary no atao amin'ity e? Inona no atao amin'izao ry Alain a? Reraka sady leo aho, marina e! Za aloha mino fa tsisy olona izany ato e. Ianao tsy nijery tsara akory ko. Hitako amin'izao fa resaka metafizika io. Inona indray re izany metafizikanao izany e? Hitanao, ao ambadik'izao fiainana hita masontsika izao an, dia misy fiainana ihany koa. Maro ny miezaka mamantatra an'io fiainana io fa mbola tsy misy mahita hatramin'izao ka amin'ny alalan'ny fisehon-javatra hita maso toy izao no hamaritan'ny olona an'izay fiainana any ambadika tsy hita maso any. Tena Raha tsorina izany dia mampivadika ny hoe fiainana atidohako aorian'ny izany. fahafatesana e. Izany? Fiainana aorian'ny fahafatesana? Ie. Marina mafy iny nandraraiko an'izany fa tena mitady tsy ho tamana mihitsy anie aho izany e! Tena tokony handray fepetra mihitsy isika amin'izao, marina e! Ka inona raha hoe ianao ny fepetra raisina ka? Ka misy mahatotoa anie izany ity trano ity raha izany e! Rahefa tsy hifindra tsika dia aleo roahana izany. Ry Meva. Aa, matotoa izany e. Aa, eny e. Sao dia mba tokony inona izao mahatonga an'izao rehetra izao? Mino aho aloha fa ohatran'ny misy olona maty tato amin'ity trano ity e. Ee, nisy olona maty aho tato amin'ity trano ity. Dia ny tandindom-piainan'io olona maty io izao mitranga izao. Ka inona izao ny antony anakisahany an'io armoire io raha tandindom-piainana izany fa ianao koa. Aiza aloha raha lalako an'izany fa ianao koa tsy mety eny ny itiavany hametrahana azy. Ka sao dia tokony hialana kosa ary ity trano ity e? Tsy misy an'izany fa izao fotsiny no tokony atao e hein. Ah, zao an. Na tsara ny fiainana na ratsy ny fiainana dia izao foana. Fiainan'iza? Le olona Le tato? olona teo aloha izany an, tsy maintsy fantarintsika hoe nanahoana ny fiainany hein, tamin'ny fahavelony, satria raha ohatra ka tsara fiainana izy tamin'izany an, dia ho toy izany koa izany ny tandindom-piainana ho hitantsika Izany ato. resaka izany marina e. Ary raha ratsy fiainana indray izy an, Dia araka izay ihany koa no mety hitranga ato. Ah, tsy tiako izany marina e. Dia ahoana nefa nahafantarantsika an'izany ah, tena vizana Fantatra mihitsy ny miandalana anay eny marina izany e. Aiza ve dia hitaintaina lava izao? Ah, Arakaraky ny fisehon-javatra ihany no ahitantsika an'izany fa tsy ianao calme fotsiny aloha fa iza miteny. Avia amin'izay re e. Avia mipetraha amin'izay fa mangatsiaka ny sakafo e. Ho avy tsy ho ela e. Ah, petraha ary dia ataovy ny sakafo fa tena reraka mihitsy aho izany marina e. Ary ohatry ny kelikely sira ange izany laoka izany e. Indray ianao. Marina e. Ianao koa izany foana ianao ohatran'ireny. Tension dia tsy Ah, ianao tena tia sira ko inona koa. Ka ny sira kosa ange no tena mampatsiro ny sakafo e. Nga moa mbola tsy hainao ihany ilay fitenenana manao hoe mahay mahandro izay manan-tsira. Tsy rarahako izany e. Tsy rarahako intsony izany fitenenana sy ny rehetra izany fa izao no eritreritro Alain a. Maninona moa raha manahirana ange ilay mitady trano e. Fa maninona raha mba mitady an'ireny olona mpahay zavatra ireny tsika amin'ity tranontsika ity? Fa inona aloha no mahalasa ny fisainanao amin'izany e? Mandreraka ahy ilay fisehoan-javatra indroa nisesisesy tato an-trano iny marina e. Tena mahalasa ny saiko mihitsy. Tena manjary mitaintain-dava anie aho ry Alain e. Marina mafy raha izao no mitohy dia tsy tamana intsony anie aho e. Ka aiza nefa ianao no mahita an'ireny e? Radio Don Bosco. Ka misy an'ilay niara-nianatra tamiko izay mahita sady tena mahay mihitsy hono ilay olona. Fa mahay ohatry ny ahoana koa izany? Ka hitany daholo ny zava-miafina rehetra izay tsy fahitan'ny olombelona e! Ny karazana aretina rehetra tsy sitran'ny dokotera, sitrany daholo. Mahay mijery ny ho avy, mahay mijery ny lasa. Marina anie izany e! Ka hono hoa e, dia mahay manakana an'le le fisehon-javatra tsy hitranga intsony ve izy e? Le Tsy hitako koa izay mampime anao amin'izany. Marina e! Ianao mbola laozanao miany ihany any nefa ny olona efa matahotra. Inona koa ianao koa nge saro-tahotra loatra amin'ny mahavoa anao marina e. Aiza moa ny halalantsika na hoe hainy izany na tsy hainy fa mbô andramana e. Izy anefa hoe malaza mahay zavatra rehetra araka ny araka ny firesak'ilay namako aloha e. Tsy aleo ve nefa mba mandeha any dia ho hita eo izay fahamarinana na tsy fahamarinana. Ianao re tsy mba manandrana akory. Ka rahoviana ary ianao no hazoto any amin'izany olona izany e? Ka aleo amin'ny herinandro ambony fa Manana fotoana ho any anie izay roa e. Dia tonga dia mararaotiko amin'io koa. Hay. Tonga dia makany izay. Fa tokony holazaina azy koa ny olona manjady amintsika. Tsy maninona e. Dia ahoana izany? Andeha any aho izany e. Mandehana. Ah. Na dia kelikely sira ary ilay laoka tena mba natsiro a. Hay. Indray moa. Faran'ny herinandro dia mba mitsotsoka eo daholo e. Ah. Efa ho lava mihitsy ity fombanareo ity marina mafy ry Alain a! Mba fotana mafaty tsy ho voaroaka ianao ity nefa rany. Tsy olana izany fa efa samy mifanaovana io e! Na ny lehibe aza ange manao an'izany e! Ka inona ny ianaranao an'izay lehibe? Izy efa maha lehibe anazy ko izy indray ny ianaranao? Mba mitandrema anie ianao ry Alain fa mandreraka. Ha! Ny fiainana reto efa tsy hita izay anaovana anazy mbola zany no Sao kare zay fa ianao koa be sermon ohatran'ny. Ka hita fa zany ko zany foana no dianao tany amin'le rangahy mpahay riva tsy. Resaka tsy. Hay ve? Vita ka. Hay. Tonga teto an-trano zareo dia nanao ny fombafomba rehetra. Hum. Dia nanantena izany fa dia tsy hisy intsony ny fisehoan-javatra tahaka an'ireny lasa teto ireny intsony e. Hum, izy aloha teto dia nampanantena an'izany mihitsy e. Hum, dia mahazo mandry ivon'ny vato amin'izay izany ianao manomboka izao fa efa tsy hisy intsony izany ny tahaka an'ireny taloha ireny e. Hum. Izay aloha no teneniny e. Karakaraho izay re sakafo fa tena noana izany e. Marina, efa tena manao ady sanina ny kankana. Indraindray ianao koa isaky ny tonga tsy mba misy resaka hafa mba elaela mihitsy fa mihinan-kanina foana. Hatraiko mikibo voky ihany ny tena namana ko io vady manohana. Ka inona koa moa nefa nataoko ato an-trano tsy manao afa-tsy mikarakara ny sakafo e. Aa tena tokony efa hiteraka amin'izay tsika ka. Ianao koa. Marina e. Ah, inona aloha no ataonao laoka atao fa sao dia ao amin'ilay tsy hahavoazako manjary. Inona tianao trondro sa inona? Asa. Efa zay re no nataoko ao fa nony avy eo lozana midongidongy eo indray mandreraka be mijery anao. Efa trondro no nataoko ao e. Eh, eh, sady za koa mantsy raha vao amin'le tsy tiako dia efa tsy mihinana aho fa tandremo a. Ka rehefa tsy hihinana nefa ianao dia avelao eo ny hanina fa iza miraharaha an'izany? Eh. Ny hanina naninona anao no dongianao eo? Tena amin'izay io jiro io zalahy fa tena tsy mahita tory mihitsy ny olona ka. Ndraso aloha fa mbola mamaky gazety aho e. Ka efa alina be kosa anie ny andro e. Marina e. Nareo koa manoatra noho ireny zazakely be torimaso ireny. Aa, za fa te hatory ka. Marina ka. Gazety ity mbola tsy misasaka akory ko. Matoria ianao fa aiza be menomenona eo. Hum, ka vonoy amin'izay io ka. Mahasosotra mihitsy ilay isan'andro isan'andro ve amin'ny firy izay vao matory. Hum. Tsara kosa izany ko. Hum, mahay mihitsy ry zalahy polisy izany. Tratra ihany izany ry be mainty sy ny tariny. Hum. Ary inona indray hono ny resaka politika? Ah. Hay ve izany no tena hevitry ry zalahy? Tena loza koa izany fitsimbadiky ry zalahy tampoka izany. Izay tokoa no atao hoe politikako. Tsy mahagaga koa moa fa izany ny resaka politika politisianina no atao eto amintsika amin'izao fotoana izao. Ary inona indray no malaza eran-tany voalazan'ny gazety? Hafa kely indray izany tany Turquie izany e. Marina tsy ohatran'ny efa manakaiky koa izany torimaso izany. Aleo rangahy ajanona amin'izay ity gazety ity dia matory amin'izay fa ampy aloha izay ny androany e. Efa firy kosa aloha izao e? Ha! Toa efa amin'ny 11 sahady. Hitako aho nefa te hatory mafy mihitsy ko. Aleo aloha vonona amin'izay ny jiro fa alina ity ny andro. Tsy ahita hatory koa izany fierotry ndry mevy izany marina tsy mierotra ohatran'ireny inona ireny. Mba moramora re fa tsy ahita hatory e. Tsako tsy misy. Oay, to mitsingevaheva izany fandriana izany. Fa inona izany? Vaza ry Meva, Meva, Meva. Inona e? Manaitra koa ianao ity. Misy mibata amin'ny fandriana. Mifohaza ry Meva. To, no varavara re izany misy mibata. O ry Alain a! Atao ahoana? Tazomy ianao. Aiza firy mafy ohatr'izany? Vonjeo e! O ry Alain a! Marina mafy. Fa inona ity? Mievana. Oy! Dia ahoana? Zay fa tsy mitsingevana intsony, marina tsy mipita. Mandehana raha hitaingina ny jiro e. Ah, andany. Arehitro. Mandeha. Tsy maneno ary. Maty aho. Ary toa tsy misy n'inona izy izany. Matahotra ny ahy. Oh là là. Matahotra marina. Gaga. Sao dia mba misy olona tafiditra ato an-trano e? Ha? Iza ny olona mibata azy teo? Misy olona tafiditra ve dia tsy hita e? Maty mihitsy. Hay. Dia ahoana no atao amin'izao? Za koa raha mba vaka ny saikiko. Tena marina tsy mibataina mihitsy anie ilay fandriana teo e. Toa ohatry ny tsy mahay niniana akory ilay rangahy lazainao fa hoe mahay zavatra ka. Ny Hita fa vola tsy mahay fotsiny niniana. no tangosany. Tsy mahasotra izany anie izy. Izay anie efa nitenenako anao tamin'iny e. Ka izy anie tamin'ny teo nilaza fa hoe Mahasotra. tsisy ahiana intsony hono e. Tsisy ahiana tsisy ahiana inona ko zao zao ny farafara avy ary raha ny lasa nitsingevana tsy fantatro eo. Andriamanitra ô. Inona re ity e? Mahasosotra tsy. Matahotra marina e. Ah, voay aloha varavarankely io idiran'ny rivotra fa tena Ah, ohatry ny mafana be aleo loatra izy izany ka. voaina. Marina tsy matahotra. Radio Don Bosco. Hidiran'izay loza eto anie tsika e. Sy ianao koa ty tena kanosa be mihitsy marina e. Sao ianao hamoaka azy fa tsy. Dry! Ary toa maizina be any tokotany izany. Heveriko fa nilaza loza indray koa ty ianao. Tsy misy devolana akory izy izany. Aleo vonona ny jiro fa manjary mihitsy. Aa, aza vonoina fa matahotra aho ka. Ssy, matoria ary ianao fa tsy ho vonoiko e. Aleo aloha haka rivodrivotra eto am-baravarankely eto ka. Izany, izany mihitsy izany. O ry Alain a! Mama. Aza mataotao poana eo re ianao fa za ihany izany fa Fa ianao inona koa ny hisotsofanao eo e? Mahasosotra tsy. Mahasosotra mihitsy izany raha olona. Aleo fa ianao tena sady mampiomehy no mampalahelo. Tsy, matoria ianao fa tsy. Za nge tsy nieritreritra izay hampitahotra anao teo fa ohatran'ny mba. Hita fa nataonao fananina mihitsy e. Marina tsy Ianao koa fanina tsy. mihitsy aho. Izany avy mbola haninian'ilay alain-doza io. Oh, inona misy mpamosavy ary toa manara-drindrina izy izany. Inona izany teneninao izany e? Sy mangina aloha. Inona hoa ny teneninao? Dia mihevi-tena zao iny fa tsisy mahita. Alain! Aleo rangahy akatona ny varavarankely dia. Avia ianao aty fa matahotra any e. Be izany hodi-dohako izany. Avia aty re Alain a. Inona ary ny ataonao any lavitra be any? Ianao koa. Matahotra anie aho e. Matoria rangahy. Aleo vonoina ity jiro ity fa tena. Koa ary Alain no mbola tsy tonga foana hatramin'izao e. Fa misy inona ary any am-piasan-dry zareo any? Sa kosa ve dia tavela any an-dalana any amin'iny fiara iny e? Enga anie mba tsy hampanina ny marina mafy e! Efa amin'ny 8 alina ve izao? Amin'ny 8 alina? Ohatry. Meva! Iza koa ary izany? Dia, Oay re! ary toa feon'i Alain. Ho avy aho e! Ndry! Ary inona koa ity ianao sempontsempotra ity fa avy aiza ity ianao? Saika maty. Saika maty naninona koa e? Saika vita. Saika tsy hitanao intsony. Fa maninona? Fa inona no nanjo Saika anao tany? nodimandry. Fa maninona re ianao ry Alain? Fa maninona? Tena saika vita e. Za to efa Loza ny matahotra nanjo ahy, be ianao, alina marina. be vao tonga fa naninona indray ianao? Efa hoe loza ny nanjo ako. Tantarao ary e! Zao e. Naninona? Hitanao, tamin'izaho Radio handeha Don hody Bosco. iny, dia nisy fiara tapaka frein hoa Taiza? tao aorianako izany. Hein? Dia tsy izaho aloha no tena voadona mivantana fa le R16 tao aorianako e. Nisy aoriana aoriana anankifiry Ie, izany? ka nisy R16 tao aorianako dia le tao aorianan'ny R16 izany no tapaka Nandona frein. anao? Dia Tapaka ino frein, tapaka? dia Hay. nidominy le R16, dia nidona tany amiko. Dia tsy naratra ianao? Aa, sorana aloha Andriamanitra fa tsy naninona e. Fa le fiara nidon'le fiara teo alohako no tena Naninona? lozako. Nitondra vehivavy bevoka ange le izy e. Safotra teo aho le vehivavy. Fa tomobile firy nidon'izany fiara tapaka frein izany a? Efatra be zao ny iray voadonako, ianao nga maninona? Dia aiza izany tomobilintsika izao? Aiza moa fa dia nalefako any amin'ny garazy aloha izy, dia naka taxi aho nodiako taty. Ka tsy simba be izany le izy any e? Eny e, simbasimba ihany aloha e. Any hoe soa ihany fa ny assurance miantoka azy. Soa ihany fa misy an'izay. Ngaha moa izy ireo tsy loza koa fa tsy nety niditra taty an-tanàna koa nge le taxi nandehanako e. Fa maninona koa? Zay vao hoe maizimaizina be hono e, mangingina be hono hoe, ratsy hono ny lalana e. Fa malaza ratsy mihitsy anie izany le tanàna raha izany e. Marina Tary e. amoron'ny arabe tary dia napetraniko ianao ngaha ahoana? Dia nandeha tongotra izany ianao nankaty? Nandeha tongotra aho, nitsapatsapa amin'iny maizimaizina rehetrarehetra iny. Ko tsy nifanena tamin'ny mpamosavy? Aa, tsy nifanena tamin'ny mpamosavy aho aloha e. Mba sendra tsy nifanena taminy. Fa angaha ianao efa nifanena taminy? Za ange efa nahita mpamosavy e. Hitanao le, hitanao le za le nijery teo am-baravarankely le tamin'le fandrianantsika le nisy nanainga iny? Dia nahita? Nahita aho fa tsy niteny tany. Ko tsy le mpamosavy iny izany naninga an'ilay fandriana? Aiza kosa mpamosavy Fa ianao ity ve maninona maninona izany tsy niteneninao anah? Ka ianao raha izaho ve nitenenina anao tsy ngamba ianao hikoropaka be angamba ny hifanenjehanao indray fa tsy. Ah, aza miresaka mpamosavy izany intsony ianao amin'ity andro alina ity, za avelanao re ratsy foana. Za tsy hiandry anao intsony amin'ny farany handositra raha izao no mitohy marina e. Tahaka izay tsy niresahako taminao handositra ahoana dia hisaraka izany? Ianao kosa tsy. Ko ianao kosa izany hoe matahotra mpamosavy marina. Ahoana aloha e, aoka izay izany resaka izany fa efa nisakafo angaha aloha ve ianao e? Hum, mbola tsy nisakafo aho, za miandry anao. Fa maninona ary? Za miandry anao ko. Dia efa karakarao miadana ao raha fa andeha hisolo akanjo vetivety aho e. Eny ary fa dia haingana ianao e. Koa apetraka eto ireto fa tsy. Andeha haka an'ilay sira indray aloha. Fa le rangahy iny mantsy raha hihinan-tsira tsy hihevitra mihitsy ny marina e. Ary avia amin'izay fa vita ny sakafo e. K'aiza indray ary izy teo? Avia haingana. Ho avy e. Dia mipetraha amin'izay. Ah, hay saosisy ny laoka. Radio Don Bosco. Miam, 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 miam. Tena ao amin'ilay ankafizako azy tsara mihitsy. Ary mba haingana koa ianao izany dia tafasolo akanjo. Koa tsy mipetraka ary moa fa inona indray ity mahavariana anao ity, a? Ary maninona aloha no ampifamadihana ireto sotro sy fourchette e? Fa angaha za lasa ankavia indray aminao? Ndry, ary toa lasa ankavia koa nena. Na nenaha zany ary ange, ndry. Samy havanana ange no nametrahako an'ireo dia nandeha tany an-dakozia aho dia. Nampifamadihanao io e. Tsia, ianao koa, za ve zay vao teo niditra dia hoe aiza koa ny hafa famadihako azy io fa ianao koa tsy. Dia mahagaga indray izany ko. Ary hono ary, ary toa tsy asianao antsy ange izy izany e. Tsia, tena be fanadinoana mihitsy ianao ity, marina angamba ianao very tazo fotaka. Efa nasiako antsy ireo e. Fa nankaiza kosa ary ilay izy teo e? Asa. Tsia, nisy mihitsy ny teo ary nenahy koa ne koa toa tsisy antsy koa e. Fa ahoana koa ary izany e? Koa fa ahoana izany e? Hery. Hono hoa e, ary antsy inona aloha ry ambony buffet ry e? Aiza izany? Ndry. Ka io ilay antsy napetrako teto ko. Ary nankaiza kosa ary ny antsy anankiray teto amin'ny ahy? Fa nankaiza ny antsy nanaovanao azy ry Meva? Asa! Ndry, jereo fa ry ambonin'ny seza ry, ary mba mahatsiarika ve za zany? Aa, tadidiko mihitsy anefa napetrako teo niaraka, vita tsara izao ny kovera e! Marina e! Mahagaga izany. Hum, aleo sasana mihitsy aloha ireto antsy ireto vao ampiasaina fa ohatran'ny. Ahoana ary izany? Tena misy zavatra mistery mihitsy ato anatin'ity trano ity. Ale, aleo aloha handeha vetivety e! Haingana ianao e! Eny re e! Ay! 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 Dai! Tena misy mamelaka aty maina marina! Ay! Dai! Ay! Ny antsy ary. Ary inona ilay zavatra mipoaka be henoko teo rahalahy? Henoko hatrary an-dakozia mihitsy anie ny fipoakany e! Loza fa nisy namelaka tehamaina aho a! Nisy namelaka. Fa iza koa namelaka tehamaina anao eo e? Tsy hitako any fiaviny fa tena mamaivay mihitsy izany takolako izany. Eo jereo kely. Tena mangana be mihitsy ange izy izany e! Fa ahoana ary izao? Aa, dia tsy fantatro mihitsy ary a! Tena marary mihitsy izany takolako izany marina e! Eo e! Andray. Dia ireto izy. Inona ary no mahatonga an'izao mistery rehetra izao e? Ka raha za moa ilay za mijanona irery ato ry Alain misy mamono ianao a! Tena lasa mihitsy akia ny eritreritro amin'ity tranontsika ity a! Ohatran'ny efa elaela aloha izy tsy nisy fisehoan-javatra ohatran'ny lasa ihany ny eritreritro e! Marina. Eny oe, fa tena manahirana mihitsy ilay fisehoan-javatra tamin'ireny, tena. Tena be loatra anie ilay izy e! Izaho koa nge efa nitady trano ihany fa tsy mbola mety nahita mihitsy e! Nitady trano? Hum, ataona fipetraka amin'izao. Izany ve? Tena Eny e ka. zendana mihitsy aho mahita an'ilay zavatra rehetra nitranga ireny ka. Radio Don Ka mbola tsy Tena mbola tsy fahita fahitako teto mihitsy anie ambonin'ny ilay tany izy e. mihitsy izay Za vao mihitsy. saika hiteny, enao felahana ny tahamaina, fandriana mitsingevana, ny trano tsy mety mivoha, Ohatran'ny hoe tsy mampino raha tsy olona niharana e. mikisaka ny armoire, k'iza nino an'izany raha tsy efa nihaino ohatrantsika sy ianao izao e, fa zao nge akia mahavariana ahy e. Rehefa tsy misy an'ireny zavatra mitranga ireny dia ohatry ny tamana ahako. Fa rehefa ohatra hoe misy zavatra ohatr'ireny indray dia ohatry ny tsy tamana aho dia te handeha aho dia tsy hitako be ihany anie izay atao e. Ka maninona moa ki raha hakana an'ireny, k'efa tsy nandaitra izany ilay rangahy ry dia maninona raha hakana an'ireny ilay mpivavaka ireny indray e. Ireny ange mantsy no ohatran'ny hoe manala demony e. Sao dia mba asan'ny demony izao mitranga amintsika izao marina e. Fa manala demony ahoana koa izany mpivavaka lazainao izany? Ka raha ny finoana kristiana mantsy no jerena dia avy amin'ny demony avokoa ny zava-dratsy rehetra. Asan-demony? Ee. Eny e, tsy olana raha mahita an'izany aloha ianao fa tsy hitako intsony koa izay atao e. Ka tsy maintsy Aleo miala nenina fa tsy. Izay indrindra mantsy. Ka izao ny eritreritro hoe maninona raha manantona an'i Dadakoto e? Izy ange mba mifandray amin'ireny olona ireny e. Ahoana no ahalalanao an'izany? Ka hitanao isan-kerinandro an, Eo amin'ny lakamisy na zoma eo dia misy olona roa na telo no mitsidika azy foana ao. Hay. Dia mivavaka ao an-tranony ao aloha ry zareo e. Dia mivazavaza, mitabataba. Zany ve? Dia miteniteny an'izany hoe me, me, mialà hono amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy mialà. Ohatran'ny tsy dia azoazoko ireny ry Neny. Ka tsy maintsy mba atao anie mba miala nenina fa aiza no dia hoe hijanona amin'izao za efa milaza aminao fa tamana aho indraindray, tsy tamana aho indraindray. Ah, za aloha ohatran'ny tsy haiko e, ohatran'ny tsy te hanana Tsy mazoto ve izany ianao e? Tsy mazoto amin'ireny e. Radio Don Bosco. Fa maninona e? Maninona ary raha mba miala nenina kely fa i Alain koa dia tsy hitako be ny any, nenao ny hitady trano ihany no ao anatin'ny sainao. Eny e, aleo aloha eritreretina izany fa hay, hay za koa mbola maika handeha rehefa avy eo aiko. Fa ho aiza indray ianao? Hum, aleo aloha handeha ry nefa fa sao dia tara eto. Oay, amin'ny firy tokoa aloha izao e? Oay, efa amin'ny fito sy sasany marina. Ah, lasa ka. Dia ahoana izany no atao e? Handalo any. Nandeha teny amin'i Dadakoto ihany nga ianao ilay omaly iny? Hum, nandeha tany aho ka. Hay, dia ahoana izy mikasika an'ilay mpivavaka? Aa, dia notantaraiko azy ny zavatra rehetra tamin'ireny fisehoan-javatra tato an-trano ireny, dia dia noho izany hozy aho dia mba mitady mpivavaka izay hanala an'izany, dia mba manatona anao amin'ireny olona mpivavaka mitsidika anao aty matetika ireny. Dia ahoana hozy? Aa, dia niteny izy fa rehefa tonga ao aminy hono ireny mpiandry ireny dia alefany aty amintsika. Dia mba tsika indray izany no miresaka aminy mivantana e. Dia rahoviana hono izy ireo no handalo aty raha izany e? Amin'ny alakamisy izao hono ka. Izany hoe mandalo amin'i Dadakoto izy dia avy eo alefany ety amintsika. Hum. Eny e. Dia ianao izany no mikarakara azy ato ko. Eny e, efa nanaiky aho moa ny hitondranao azy na dia atao hoe tsy dia mankasitraka loatra ara fa eny e, hitantsika eo ihany ny vokany e. Fa izaho ange amin'io tsy ato fa any am-piasana e. Dia ianao izany no mikarakara azy ato. Ka eny ko za ihany moa no tsy maintsy hikarakara azy ko ianao na any am-piasana ianao na aiza ianao, ianao nga afaka mikarakara an'izany fa za rery ny ato an-trano fa za no mikarakara azy. No kotsy. Fa hita fa zaniko. Eny ary fa Za rery foana ange ny ato e. Miandry an'le olona fa dia zao e. Radio Don Bosco. Tsy aleo ve maka rivodrivotra eny an-jaridaina fa tena ohatry ny mafana be nge ato izany e. Ndao ary e. Eny izao mba mety tena mba mahafinaritra mangatsiatsiaka eo. Mangatsiatsiaka mihitsy iny izao. Ary andraso aloha dia haka ranom-boankazo hosotroina e. Haingana ary ianao fa za tonga dia lasa e. Eny ary e. Dia mandehana fa ho avy tsy ho ela aho. Hum. Asa inona indray izao mety ho vokatr'io amin'ny lakamisy io. Efa mila handrera-tsaina mihitsy ny miaina aminy marina e. Raha le rangahy hoe mpahay zavatra tamin'indray mandeha iry aloha dia tsy mahay mihitsy. Ny volako fotsiny no nitangosany teto. Izany aho efa tsy nitantara tamin'ny Alain hoe ohatrinona ny lasany tany. Ny akoho e, ny toaka e. Hum. Dia asa loatra mihitsy izay mahatamana ny olona sasany mandeha iny fa raha za aloha dia tsy nahita tombontsoa tamin'ireny mihitsy e. Marina e. Hum, tena mbola tsy mangatsiaka tsara koa izany zava izany ranom-boankazo izany fa aleo entina dia izao fa tsy hangatsiaka. Iza koa ary izany mandondona izany? Aleo hoe jerena. Hay ve ianao ihany e? Fa inona koa ary ity fombanao mandondona vao miditra ity mahasosotra manaitaitra olona. Fa nataonao olon-kafa angaha za? Mahasosotra mihitsy ny ianao izany foana manany any olona. Ah, dia tena hono aho e, tsy tsaroanao mihitsy ve ry Meva a? Ny inona no tsy tsaroako e? Feno herintaona androany ange no nanamasinana ny fanambadiantsika e. Hay izany ny dikan'ilay mandondona vao miditra. Ie. Hay ve! Eo aloha orohako izany vady malalako izany a. Ary ity a, hitanao? Ity misy fanomezana kely atolotro anao izao tsingerin-taona lehibe izao. Hay! Aiza hoe izany? Hum. Maninona koa ary ny fonosina taratasy fa maninona raha mba. Ah, ndray! Rojo volamena! Ah, ndray! Faly be e! Faly be mihitsy amin'ny misaotra akia. Ao ndray aloha roa, za ndray zao manoroka a! Mamy be! Hay va re ki ka tadidinao ihany. Ahoana raha ny tsy ho tadidiko? Hay! Ka Atolotra anao amin'ny fo madio feno fitiavana izy. Ok re izay e! Fantatra ve ianao fa fa tia ahy? Radio Don Bosco. Ka zao e! Eny hoa. Aleo ary eto aty ary no valizinao primiko dia mandany ianao mba misasa tanana fa arosoko tsy ho ela ange ny sakafo e! Iny ary e! Heveriny fa tsy mahatadidy aho za hoe anniversaire mariage-nay androany. Andraso anie hitsofoka eo fa ho hitany tsara fa surprise, surprise be mihitsy. Avia amin'izay akia! Efa vita anie ny sakafo e! Mangatsiaka eo indray. Hay! Eny ary fa dia ho avy e! Dia ahoana? Ah! Ary toa any Pitoloha izany arosonao izany ry Meva ny foko. Ary toa misy gâteau ngeza be koa izy izany. Ah, dray. Ka zao anie e, mba herintaona ny mariazintsika dia mba faly koa aho manasa anao hiara hisakafo amiko Hay ve ato an-trano. tadidinao fa tsy hoe tsy tadidinao Za indray akory. ve niheverinao fa tsy mahatadidy an'izany fa ianao koa e. Ka manaiky ve ianao aloha asaiko ato amin'ny Ah, amin'izao dray, fanasako izao? ahoana ko na tsy asaina ara ho avy mihitsy. Eny ary e, dia raiso ary ny sotro dia ao mandoatra e. Tsara Eny an. ary e. Eh, tandremo tsy mahazo tomana fa tsy namako an. Ahoana raha tsy Ao, ao amin'izay. Ahoana no tsy hazoto e? Ka hono a, le sakafo tianao reo sa ianao manko tsy maintsy resaka izay foana le sakafontsika izay ka tena le tianao sa tsy tianao? Tena le tiako mihitsy e. Ndry. Eny Ianao ary ve dia ho an'ny olona? miadana e. Ka ahoana? Nanao ahoana ny tany am-piasana? Tsisy inona inona indray Tsisy e? inona tany. Ay, tsara izany. Za teto nangingina be mihitsy. Izany ve? Tena matsiro. Matsiro be. any. Fa ahoana aloha e? Tonga teto ve le mpivavaka e? Ee, tonga teo izy. Izany ve? Dia niara-nivavaka teto izany nareo? Dia niara-nivavaka. Dia nandroaka demony. Vita avy izany. Dia hono aloha e. Dia vitan'izay ve hono sa ahoana aloha e? Nilaza izy ireo fa hoe hoentina am-bavaka hono isika mivady sy ity trano iainantsika ity e. Izany? Eny e, tsara aloha izay e. Ary tsy naka vola ry zareo? Aa, tsy naka vola ry zareo fa mba maimaim-poana kosa anie e. Hay. Fahasoavan'Andriamanitra ve hono dia ho sandaina vola izany? Tsara kosa izany rehefa tsy naka vola izy e. Ka soa ihany ko le rangahy ndozy tsy tadidinao mandreraka mihitsy iny rangahy iny na mieritreritra ny zavatra nalainy iny aza no tsy heverinao fa mahasosotra ahy. Eny e, aleo aloha tohizana ny koranantsika fa tsy mety eo ihany izany izy hita andrasana ireny vokany e. Dia ahoana? Matsiro tsara ny sakafony? Yes, tena matsiro mihitsy be Ka izay mahafa-po anao anie no ataoko ry anay e. Misaotra. Ah. Ah, tsara ery izany zava-pisotro izany. Zavatra ranom-boankazo fotsiny. Hitanao? Za koa izao a, naka congé iray volana hanaovantsika fialan-tsasatra kely amin'izao faheritaonan'ny fanambadiantsika izao e. Izay no nangalahanao congé? Ha! K'inona izany fa dia andeha tsika izany. Iza indray? Faly aloha ve ianao sa tsy faly e? Faly be mihitsy ako na dia ny handehandeha fotsiny. Mba tsy hitako izay hitenenana azy re fa ianao ity koa mba loza. Hitanao, afaka herinandro isika dia mandeha. Dia ho aiza? Asa, izay tianao. Ka izay tianao ihany ko. Azy. Iza no tianao e, ohatra hoe ho any Toamasina, ho any Faradofay, sa tsy fantatro. Miankina amin'izay tianao. Aiza re? Any Ambila le maitso. Ambila? Eh, mahafinaritra aloha any. Aleo ve mba any no mba mandeha e? Ah, zay tianao ihany andehanantsika ka. Zay mahafa-po anao ihany koa nge dia zay mba katsahako eto an-tany ry Meva malalako e. Ka aleo zaraina amin'izay ary ny gâteau e. Eny ary e. Efa tsy efa lany ve zay e? Sa mbola ampiana indray Ny ahy ataovy ngeza be a. Hay! Dia tsika sy ianao irery ve ny eto dia efa hiady akany ianao fa ianao ty koa. Tonga teto angaha le mpivavaka ry Meva? Aha, tonga teo izy ka. Tsy voatsasak'adiny izy izay no niala teto. Hay! Dia ahoana hono ny lazainy mikasika an'ity tranontsika ity e? Nilaza izy ireo fa hoe nahazo valim-bavaka tokoany ary noteneniny teto fa misy fanafody hono ao ambanin'ity trano Misy fanafody? ity. Ee, misy fanafody hono ka raha tiana hiala hono izany fisehoan-javatra rehetra izany an, dia tokony esorina aloha hono io fanafody io. Ory. Ka ahongana sy potehina izany ny tranon'olona? Aha, tsy lasa kosa izany ka. Ka za koa nge mba gaga naheno an'izany e! Fa ry zareo dia mahana mafy mihitsy fa zay hono ny zava-misy. Ka raha tiana tsy hiseho tsony hono izany asany na demony devoly izany an, dia esorina aloha io fanafody ao ambanin'ity trano ity io. Zay manahirana ahy amin'izy ireny. Ohatry ny sadasada zany ny finoany. Tsy haiko e! Tsy fantatro mihitsy fa dia zay Aleo zany hijanona any fa isika koa ve dia Zavatra tsy hanimba mifandraika tranon'olona e. mihitsy anie ilay izy fa dia tsy hitako izay hanaovana azy e. Aleo ny fanomanana ny fitsangatsanganana any am-bila no omanina fa tsy. Sady mba misitaka kely koa dia ho hita eo izay vokany indray. Ka izy nge efa Amin'izay mivavaka koa mba izany miala e. amin'ity trano ity e. Ka izy efa mivavaka dia mba misy valim-bavaka indray izany ko. Ka efa hoe ho entiny am-bavaka tiako tsy ho maty eo ve ilay fanafody amin'izany? Sa ahoana ozy ianao? Asa, enga anie. Fa zao e, rehefa avy any tsika mino aho fa angambany tsy hisy fisehoan-javatra sahala amin'izay nitranga izay intsony e. Ny enga anie. Ary hono aloha e, efa vitanao aloha ve ny fiomanana rehetra e? Efa vita fa zao kosa aloha no teneniko anao e. Raha tafaverina avy any tsika ka tsy mahita vahaolana amin'ity trano ity dia mifindra a, miala Efa hoe amin'izay. efa nanomboka nitady aho fa mbola tsy nahita, sarotra ange ny Fa mitady trano e. nanomboka foana koa ny anao fa tsy efa ela be ve ianao no niteny tamiko hoe nanomboka nitady e, tsy tianao mihitsy ny hiala ato amin'ity trano ity fa Aiza izay no raha tsy inona marina ko iza koa no tsy tia hiala ato, raha ny Hita fa sitrapoko ary zao dia zany zao e. ihany dia efa miala ato fa Ay zany hoe no Alain misy koa fahitana zany trano. ajanonao rery ato foana no mahatonga anah tsy tamana ato e. Eny re fa dia ho hita eo izany rehefa tonga avy any e. Mipetrapetraka ve ry Dadakoto ô? Eh, mba maka ny hafanan'ny masoandro maraina eto leroa. Hay! Eh, ary hono a, angaha hoa tsy niakatra tany Antananarivo ny zanako lahy zany? Eh, tsy niakatra izy ry Dadakoto fa mba avy hiresadresaka aminao aty izay mivady e. Hay! Eh. Ka haka le entanareo zany nareo? Fa entana inona ry zany ry Dadakoto? Eh, tokoa. An? Ka mipetraha aloha nareo mivady hitantarako azy raha toa ka tsy fantatrareo izany e. Fa entana inona koa re izany ry Dadakoto ô? Andray? Toy izao ary ilay izy e. Ie? Tao anatin'ilay iray volana tsy nipetrahanareo teto iny an. Ie? Dia nisy namoaka teo an-tokotany ny fanaka tao an-tranonareo. Tao an-tokotany? Eny oa! Ka tsy fantatra sady tsy nisy nahita anefa izay nanao izany. Fa tsisy nahita ahoana ry Eny oa, tsisy nahita ahoana. Tsy fantatra aloha fa. Efa tafavoaka teo an-tokotany Rafanaka vao hita fokonolona ka napetrak'izy ireo ato amiko aloha hoe mandra-piavianareo. Tena tsara fanahy kosa ny fokonolona raha izany ry Seko. Ato aminao izany ny fanakay e? Eny oa, ao amiko tokoa izy ireo ry anak'isany. Hita ihany ny hitantsika. Hita ihany. Hay, misaotra anao izay Dadakoto fa raha tsy nisy anao angamba dia very ny fanananay a. Eh, eh, tsy misy isaorana zandry kialakely a, fa adidiko amin'ny maha ray aman-drenin'ny tanàna ahy izany. Hafahafa indray izany. Ary mba mety ho fantatrao ve ry Dadakoto ny tantaran'io trano nitoerana io e? Na hoe ny tantaran'ireo olona nipetraka tao taloha? Ka raha tianareo dia ho tantaraiko ka. Eh, tantarao mihitsy fa mahaliana. Eh, za mantsy niara-niaina tamin'ny tompon'io trano itoeranareo io mihitsy. Tena niara-niaina taminy? Eh. Ah, ndray. Tena mahaliana tokoa izany ry Dadakoto, marina. Tsy alao tantaranao haingana. Ka toy izao ary ilay izy e. Eno a. Eh, fahiny a dia fasana no teo. Fasana? Teo amin'io, teo amin'io trano itoeranareo amin'izao fotoana izao io izany. Mipetraka ao ambony fasana tsika ry kala anona. Fa ny, ny trano velona kosa dia somary nihataka kely tery atsimotsimo kelin'io fasana io. Eo amin'io misy anareo io izany e. Fasana? Ah. Fasana hoa. Ary io mihitsy anie no fasan-drazan-dry zareo teo e. Oh, Mm. Nasiaka dia nasiaka tokoa izy ireo mivady ireo tamin'ny fitezana ireto Radio Don zanany Bosco. dia ireto tompon-tranonareo amin'izao fotoana izao izany. Ireo izany le zanany le tompon-tranonay amin'izao. Ia. Ah. Izy ireo moa eh, fatandroany somary nadiditra ihany ka raha vao tarany amin'ny 7:00 ny fodiany ao an-trano dia tsy avelan'izy mivady ray aman-dreniny hiditra ao an-trano intsony Raha tsy marain'andro amin'ny 5, ora fifohazan-dratompovavy hanokafany varavarankely rehetra mba hidiran'ny tsio-drivotra vao maraina. Hay variaka misy an'izany e! Fa izy mivady aloha dia nitovy saina sy niray hina tanteraka mihitsy e! Izany no tena atao hoe mpivady. Fifaliana ho azy ireo mantsy ny miara-mampiry trano, ny miara-mahandro sakafo. Izany hoe ze alehan'ny iray amin'izy ireo dia alehan'ny iray ihany koa. Dia hono ary Dadakoto. Eny anaka. Dia nankaiza ny trano sy fasana teo aloha satria voalazanao teo fa hoe fasana no teo amin'io trano fonenanay amin'izao fotoana izao io. Izany mihitsy ka. Fahiny dia trano kelikely izay no nitoeran-dry zareo teo. Ary rehefa tafita sy lehibe ireto zanany, izany hoe ireto tompon-tranonareo ankehitriny izany, efa nodimandry moa izy mivady lehibe tamin'izany dia narodan'ireto taranany io trano io. Dia toy izany koa ny fasana ka nanorenana io trano tsara tarehy itoeranareo io. Oay. Dia mbola misy Taolam-balon'ny maty izany eo amin'io trano io ry Dadakoto? Mbola misy dia misy tokoa anaka. Fa angaha kosa aloha tsy nesorina mialoha izany vao natsangana ny trano e? Eny hoa. Nareo tanora ankehitriny itony anie anaka, tsy manaja loatra izay hoe razana sy izay hoe ray aman-dreny nipoirana e! Any ka manaonao foana. Tena manaonao foana mihitsy. Lazain'ireo taranany mantsy fa Tsy aleo ve hono trano iteran'ny velona no atao tratry ny masoandro sy ny rivotra tsara eto toy izay ny tranon'ny maty sy tsy afa-miteny akory? Dia izay no antony nanorenan'ireo zanany ireo trano eo amin'io toerana io. Hay va re e! Oh ry Dadakoto! Hay ve ka nisy tantarany be ohatr'izany io trano io e! Hay nanaonao foana mihitsy izany ilay olona nanorina an'io ka! Fasana ve rangahy izany no hanaovana trano? Eh, dia misaotra anao ry Dadakoto fa tena nahafantatra zavatra maro tokoa zay. Radio Don Bosco. Tsy dia misy fisaorana re anakisany fa ianareo aza mba nanala andro niaraka tamiko teto koa. Ah, zao anio izao ihany tsika ry Meva dia tsy maintsy mitady trano hafa hein. Mahita loza amin'io trano io tsika ko hay ve zavatra fasana le izy e. Ah, tena marina mihitsy izany ka. Sady za koa matahotra raha mbola hijanona ao ka. Aa! Tsy te hatory ao intsony mihitsy aho raha alina, tsy aleo ve mba marina ry Dadakoto a! Ka zao ary e, mandra-pahitanareo trano hafa dia mipetraha aloha eto amiko fa malalaka ny trano e! Mbola tsy miperaka ato mantsy ny zanako sy ireo zafikeliko raha tsy amin'ny vakansy. Dia misaotra anao re ry Dadakoto a!